Salama ve ianao? Ianao io mihitsy no resahako a. Androany tsika dia resaka tuto vaovao be hoe ahoana fomba fitelechargena pilote dia ahoana fomba fiinstallena anazy dia izay maha somary lavalava kely an'ity vidéo antsika ity. Dia fanamarihana fotsiny zareo raha mbola tsy abonné nareo dia cliquez le bouton abonné io ambany io mariako efa 66 sika izao efa manomboka mibetsaka raha ta hanaraka ny vidéo izay alefa vaovao nareo dia aza misalasala mihitsy mikitika eo amin'ny s'abonné io ambany. Dia tsy ho lava resaka intsony izany ry zareo fa araka ny hitanareo dia tsy connecté zao ito ambany ito. Dia mila fantarina voalohany aloha alohan'ny hakanesana amin'ny cyber hitelechargena an'ilay pilote dia mila fantarinareo hoe inona système misy anareo 64 bits sa 32 bits. Ny hafantarana an'izay dia miditra atao amin'ny démarrer panneau de configuration dia matetika amin'ny voalohany affichage ny panneau de configuration catégorie ohatr'izao fa ny conseilleko anareo atao hoe grande icône izy mba moramora kokoa ny ahitana ny dossiers ilaina na aniny. Dia nitsofoko amin'ny système amin'izay zany dia amin'ny système misy hoe type du système ao anatin'ny système dia hita rehefa hoe ny système d'exploitation dia 64 bits. Dia izay amin'izay zao fa manomboka mila connexion amin'izay tsika manomboka eto dia miditra maka connexion dia izay connecté tsika dia miditra atao amin'ny moteur de recherche ataoko majuscule angeseko fa tsy ataoko majuscule dia eto amin'izay dia ataoko affichage somary ngeza kely mba ho tsara kokoa ny aniny. Mariako fa amin'ny description misy ny adressin'ity site ity Drivers Cloud dia kitianareo le plus de description io dia tonga amin'ny Drivers Cloud nareo. Dia ny partie mila fantaritsika amin'izay eto tsika manko supposé hoe tsy manana connexion ny an-trano dia aty amin'ny cyber tsika zao connecté hitanareo ity misy hoe détection hors ligne. Dia mijerentsika tany amin'ny panneau de configuration teo ny système antsika fa 64 bits dia nareo mety 32 bits arakarany. Dia télécharger tsika zao installation 64 bits dia za moa efa télécharge fa averiky téléchargena ihany. Dia mariako fa ty zavatra ity dia point zip ny dikan'izany zany dia WinRAR ilay izy ka noho izany mila télécharge WinRAR izay anaovantsika recherche eto fotsiny hoe WinRAR asiko adresse foana asiko URL foana amin'ny adresse eo ambany ao amin'ny site officiel tsika mi-télécharger azy mihitsy dia miditra atao amin'ny download WinRAR dia misy hoe télécharger WinRAR ty tiako tiako satria efa télécharge WinRAR rehefa manana WinRAR fa ho anao izay tsy manana dia makanesa amin'ny description ao ambany ao dia andao amin'izay tsika anokatra le fichier télécharger tsika teo iny. Le fichier dia ouvrir le répertoire dia tonga dia afindrako ao amin'ny bureau izy ngamba aloha eto dia coller dia ty antsika ty tonga dia décompressena eto sur place eto dia nahazo an'ity dossier ity tsika dia sokafana le dossier mariako fa manomboka eto tsika dia tsy mila connexion intsony ohatra ny efa niatranonareo zany nareo avy ny télécharge le fichier iny. Dia miditra amin'ny Drivers Cloud dia ity misy application Drivers Cloud dia installena izy io. Oui izay fa installé ilay izy dia mila marihana fotsiny fa une fois installé ohatr'izao ilay izy dia mila cochernareo ity détection offline ity dikan'izany hoe détection tsy connecté nareo zany dia manao recherche izy dia kitihana eo amin'ny détecté dia tokony mandeha amin'izay ilay barana progression maitsomaitso eto vetivety fotsiny marihana fa rehefa manao tuto dia tsy maintsy misy zavatra tsy mety foana izay mahagaganahako izay fa nandeha ilay izy ka ary tsy maintsy ny loko fa lasa mangamanga dia miandry fotoana kely raha mbola tsy abonné nareo dia aza adino no mikitika eo amin'ny abonné ry zareo dia mba mitombo ny fianakaviam-be misy antsika amin'izao fotoana izao tsika dia efa 65 dia ity misy fichier vaovao izay avoakany tsy maintsy mampiotro io zavatra io dia apetrakantsika eo amin'ny bureau ilay izy configuration ny anarany ary .mc format dia enregistrena dia ity nisy fichier vaovao eto amin'ny bureau antsika manomboka eto indray tsika dia mila connexion atao hoe ho any amin'ny cyber indray zany nareo zao télécharger zavatra dia connecté izany tsika izao dia
Ty zavatra ty dia ho sokafanato miverinao amin'ilay site misy any antsika, misy any Drivers Cloud, izay eo amin'ny description le lien. Dia les zavatra tsika iny déposena eto, hoe déposer le fichier configuration.mc ici. Dia ny antsika atao amin'ny bureau dia ity le configuration mc, dia ouvrir dia tokony batan'ilay izy fa mandeha dia efa vita. Dia nisy page fa vao misokatra eo dia ity page ity dia misoratra données information plus ou moins mahakasika ny ordi antsika, système d'exploitation, Windows 7 intégral, processeur Core i5 lalala. Io zany momba ny information ny ordi anao. Ny intéressé antsika amin'izay manomboka izao dia ahoana fomba hakana an'ilay pilote. Dia midina aty amin'ny farany ambany ianao, dia midina ny farany ambany misy hoe trouver les pilotes. Dia dia reheto amin'izay zany izao pilote mety intéressé antsika amin'izay manomboka izao. Marihana fa toa misy indication raha gris les points ty identique zany le pilote. Raha maitsomaitso izy dia plus récent. Dikan'izany zany zao mila télécharge an'itony satria efa tsy mise à jour intsony ny pilote rehetrarehetra amin'izao. Raha menamena izy dia plus ancien zany le pilote proposé eto. Raha mangamanga izy dia tsy manana information ry zareo. Fa raha résumé fotsiny zany rehefa maitsomaitso le izy dia mila télécharger nareo, ary raha toa ka tsy hitanareo le pilote izay tokony hipoitra eo dia ny dikan'izany efa installé zany le pilote nareo dia tsy manome notification intsony izy. Ohatra ny hoe zao mety tsy mahita carte audio ako intsony, mbola misy carte audio io ka magnany mbo azonareo le izy fa somary aingaikaingana be zany. Fa hanao exemple tsika télécharge ny anona ohatra carte réseau internet, sady mbola tsy installé ny carte internet ako, miditra eto ako misy télécharger iny dia maivakely ny lanjany 223,32 kilooctets. Dia ity misy hoe télécharger le pilote vers le serveur ny Driver Cloud. Dia iny izy fa miainga le téléchargement dia démarrer. Attends, démarrer angamba fa mety efa tapitra izy zay. Zay izy ity fa efa tapitra. Ouvrir le dossier. Dia ity zany zao le pilote ny télécharge antsika vao teo. Bon, zay zany fa azontsika amin'izay le pilote ny ilaintsika. Dia le pilote ny ilaina teo dia le pilote na internet. Dia raha jerena kely ny ao anatiny dia le izy WinRAR. Dia marihako fa amin'ny description le fichier, le lien makany amin'ny WinRAR raha mbola tsy manana WinRAR ianao izay ahafahanao télécharge azy. Dia le fichier dia ohatr'izao mivoakany. Dia marihako fa mizara roa ny paozina pilote rehefa avy téléchargena, na izy mampitahotra ohatran'izao. Bon, alors décompresser vetivety ici. Dia rehefa jerentsika ny ao anatiny dia somary ohatry ny paozina fichier tsisy hoe installé na hoe ahoana. Dia misy ndray karazana pilote manokatra le dossier anao, mety hoe carte son ohatra, dia tonga dia mazava be hoe misy hoe installé le izy, tonga dia misy hoe setup dia suivant. Ireny le pilote mora installé. Fa soa ty pilote na internet tsika ty dia manana endrika ohatran'izao dia atoroko anareo ny fomba fiinstallena anazy. Fa mialohan'izay nefany dia mila mamorona point de restauration tsika. Inona tanjona amin'ilay point de restauration? Raha ohatra zany ianao ka ni-installe an'ilay pilote ka nisy problème le izy, dia eo ny ilaivana le point de restauration. Le point de restauration dia karazana option hoe averiko any amin'ilay fotoana alohan'ny installeko anazy ilay ordi, alohan'ilay nisy an'ilay bug zany, dia verina amin'iny état iny le ordi anao hoe alohan'ny installation an'ilay pilote. Ka raha anao an'izay dia miditra atao amin'ny démarrer dia soratanao eto amin'ny recherche fotsiny point, dia ity misy hoe créer un point de restauration. Dia ity misy hoe protection du système, dia ity misy hoe créer ity ambany ity, dia mikitika eo amin'ny créer. Dia tsotra indrindra rehefa manao point de restauration miteny izy hoe suivre description eto. Ny daty no tsara apetraka eo, midika zao androany 11/07 11/07. Zay koa fa somary réglé le problème na vibreur iny fa miala tsiny indrindra tamin'ilay tapany voalohan'ilay vidéo iny. Dia kitihako hoe créer, dia ity créer ity tsy dia tena ela fa raha ela izy dia rehefa manao tuto azagaga nareo fa ela foana ny zavatra rehetra izay mahagaga.
dia raha mbola tsy abonné nareo dia cliqueur zareo atao amin'ilay bouton abonné atao ambany aty efa 66 zao nisy antsika amin'izao ohatran'ny hoe kely zany chiffre zany fa amiko zany efa midika zavatra be dia be hoe misy olona efa nahiko 66 zany zao mba hoe liana amin'ny zavatra zaraiko aminareo. Dia raha ohatra nareo ka mbola tsy antalay fianakaviany 66 dia cliquez eo amin'ny s'abonné dia cliquez eo letra ny sarina cloche eo amin'izay hitanareo zay vidéo avoakako farany. Dia zay va créer les points de restauration. Dia rehefa installe an'iny point de restauration iny dia mikitikety indray ianao eo menu démarrer de recherche dia restauration fotsiny ndraiky tiany. Restauration dia ety ambony ity misy hoe restauration du système dia miditra ao dia ity hoe restauration des fichiers paramètres système choisir un point de restauration dia atao suivant dia araka ny hitanao vomaly zao nanao dia androany koa nanao ity zao misy hoe 1107 dia ataonao suivant manaraka fotsiny ianao tsotra kely indication eo dia zay mahakasika an'iny point de restauration iny important be iny satria raha ohatra ny mibug tampoka ilay système anao dia mety mangamanga be ny écran indraindray ihany rehefa ny installe pilote dia atao an'iny restauration na point de restauration iny dia restauration be ilay phrase mahagaga. Dia ao amin'izay ary ny installer an'ilay pilote makao amin'ny panneau de configuration antsika dia matetika ilay panneau de configuration antsika ity catégorie ohatr'izao ny paoziny fa matsotsotra aminy aleo tonga dia atao grande icône ilay izy dia tonga eto amin'ny ihany dia miditra ao amin'ny système dia ao amin'ny système misy gestionnaire de périphérique dia araka ny hitanareo io zao koa ny carte contrôleur internet koa mbola tsy activé, ny wifi efa vita sy ny zavatra virtuel rehetra fa ny internet mbola tsy activé. Dia mikitika eto dia raha installe le pilote ilay resantsika hoe hafahafa ohatry ity dia izao ny démarche makeo amin'ilay internet clic droite propriété dia makeo amin'ny pilote dia misy hoe mettre à jour dia ity misy hoe rechercher un pilote sur mon ordinateur dia parcourir makany amin'ilay dossier tsika dia ny dossier misy anako ao amin'ny bureau tsy hitan'ny zareo bon lao aloha zany déplaceko kely vetivety fotsiny ity zavatra ity vetivety fotsiny manoleko bon ity ilay pilote afindrako any amin'ny disque amina fotsiny dia amin'ny dossier vaovao ako hoe pilote misy dossier pilote 2 dia miditra ato dia colleko eto ilay izy dia ao zany adressy andehanantsika zao makao amin'ny gestionnaire de périphérique dia eto contrôleur internet propriété pilote mettre à jour le pilote rechercher un pilote sur mon ordinateur parcourir ao amin'ny disque D nametrahako azy misy hoe pilote 2 ivelany ty dia ito dia ao dia le dossier ity fotsiny kitiako dia ataoko hoe ok dia mikitika suivant dia misy hoe installation du pilote dia zay mise à jour ozy izy du pilote Windows terminé l'installation du pilote de ce périphérique dia zay zany fa installé amin'izay zao ny carte anako ny ethernet hitanareo lasa atao amin'ny carte réseau ilay izy misy hoe gigabyte ethernet dia tsy maintsy redémarrena kely io vao mipoitra ilay icône nefa raha redémarreko izy dia tapaka ilay vidéo dia zay zany ry zareo fa tsy ho lava resaka intsony ahako efa hainareo amin'izay zany zao télécharge pilote tsy ampy amin'ny ordi anareo hainareo amin'izay koa zany zao manao point de restauration alohan'ny installation na pilote sao dia misy problème dia hainareo amin'izay koa zao ny installe an'ilay pilote zay mariaka fa mizara roa ilay izy na ilay pilote téléchargenareo amin'ny drivers cloud dia atao misy hoe setup dia suivant ireny na ohatra ny tia ity dia miditra any amin'ny gestionnaire de périphérique ao amin'ny système nareo na manao recherche eto fotsiny angambany hoe gestionnaire de périphérique dia makao amin'ilay système mbola tsy installé dia atao clic droite dia propriété dia pilote mettre à jour le pilote dia makany amin'ilay dossier efa hainareo ilay izy fa manao résumé kely mampiomehy fotsiny dia izay zany anaovako velomanareo indray fa amin'ny manaraka indray miaraka amin'ny tuto vaovao dia aza adiny reto mikitika amin'ilay abonné io ambany io misaotra betsaka anareo.